Jesoa, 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 Jesoa. Mifamotoana amin'i Jesoa Kristy anio fahavalon'ny volana aogositra. Avy any amin'ny fara avon'ny lanitra no iresahako aminao, ary avy any amin'ny fara lalin'ny tenanao no andrenesanao ahy. Ny hantsana miantso ny hantsana. Fahasoavana lehibe ny fahazahoana mandre ahy tena mivantana. Aza mihevitra na oviana na oviana fa antoka io tombontsoa io, fa valio amin'ny fo feno fisaorana kosa aho. Zariko hanana toetra mahay misaotra ianao, toy ny hoe manorin-trano eny ambonin'ny vatolampy ianao, izay tsy azon'ny tafio-drivotra na ny fiainana potehiny ianao, anokafako lalana eo anoloanao, tsy mirotoroto. Salamo faha-42 ny andininy fahavalo, Mitambolimbolina ny ranobe satria miraondraona ny rianananao. Miatotaton'izay hanafitra ahy avokoa ny onja. Aman'alon-drano mpahoriana alefanao. Salamo faha-95, ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Avia, aoka isika hiompy ny Tompo e! Hankalaza ilay vatolampy Mpamonjy antsika. Aoka hankeo anatrehany amim-piderana, hankalaza Azy amin'ny feon-javamaneno. Matio toko faha-7, ny andininy faha-24 sy ny andininy faha-25. Koa amin'izany, na zovy na zovy no mihaino ireo teniko ireo ka manatanteraka azy dia ho tahaky ny lehilahy misaina, izay nanorina ny tranony teo ambony vatolampy, latsaka ny ranonorana, nitosaka ny riaka, nifofofofo ny rivotra ka samy namely izany trano izany, nefa tsy nianjera izy, satria niorina teo ambonin'ny vatolampy. Amen.